Mba lafo facture ny Jirama ty, handehanako agny ty, trop c'est trop. Mandroso an'izay andoha facture manaraka, espèce par portefeuille mobile. Ah, sy andoha facture fa hampandoa facture anareo, toroko zao himamigotso. Ary ity raha mahagaga anahy, matetiky olo mitana caisse lava mondromondro fahatany avao, basa nagnino? Ka tsy mora nge madama le manisaka volan'olona, mila concentration be. Ay tegna nizaka anareo manova filière TPS, manisaky vola sy en-poche-nareo. Mbola misy olo amin'ny directeur fa miandry vetivety. Mivetivety aminareo moa mitovy ny fitapahan-jironareo manomboka maraindray jusqu'hariva. Zay efa libre, mandroso tompoko. J'arrive. Salama tompoko, mandroso. Fa tonga de stop le charme fa sy miopéré aty a. Fa haiko fa 75% ny tovolahy lasa directeur amizay malemy ny fo tegna mpitaray. Tena mampalahelo zalahy lehilahy niana sy hosokaka aby io nefa sy mahazo place. De inona ny azoana ampiako anao? Demande na compteur, poteau? Ahay e, oh, izaho hangataky poteau aminareo nefa ny jironareo tapaka avao. Lava manao Koh-Lanta sy fidiny avao tegna isan'andro. Facture na haut-parleur nge ty madame. Voalazanao facture na haut-parleur eo, maty ny haut-parleur ko amin'ny fitapahan'ny jironareo sa minitra. Tamaly aza zaho saika ho ny maty ny branché ny téléphone ko nipody tampoky ny voltage ny jironareo saka ho ny maty ny courant d'air aho. Zay nge tsy mamatotra haut-parleur. Any amin'olona nividiananao azy ianao no mangataka remboursement. Tianao hipoly amin'ny lehilahy chinois nividianako haut-parleur igny zany da hanao kory hoe ty haut-parleur tsara za nividy fa Jirama maty velo maty velo vola za mitady mipody. Tsy ahiny chinois agnanjao hoe madame adala masosy dana mody. Efa miezaka anie zahay madama, surtout amin'izao Barea zao. Ahiko ino Barea? Barea mikosoko lambosiko adadosy eo. Barea manokana handroko ao. Plus hanao sy mandro, plus hanao sy mampiasa jiro, plus ny facture anareo lafo. Non mais alors. Lany avao ny volako nividy maillot Barea zalahy reo. Aia olo alohany hanao match ve rangahy mbola mahita firevirevia madinidiniky. Olo hanao match zany anie manao piqûre formol agnatin'ny 48 heures mba ho forme mara igny e. Hors sujet tsika. Carton jaune, coup franc. Na ny papier facture nge efa niatsaraina mihitsiny e. Na papier hygiénique anovanareo facture sy problème-ko zany fa lefa mifagnaraka amin'ny consommation tegna de fa ça va. Ny consommation anao ihany madama no omena anao. Sa labozinay an-tragno ao koa takenareo taxe. Dre déodorant misôsy 72 heures de preuve io sy mahatagny hasikeliky tegna. Sy fotoa fagnomezatsigny hasikeliky sy fakahitava zao. Tsy fôtinay nge le izy. Lany solika, simba le groupe électrogène, miandry pièce. Lava zao avao, mandigny pièce. Lany ny solika, basa magnaia gasoil-nareo magnano sisy tosy. Tsisy mangalatra eo. Zay consommation anao ihany no alohanao. Ary sy hainareo fa fitambaran'olo masy aby sy mandro manimba le couche d'ozone. Désolé, je peux rien. Nareo peut rien fa zaho peut quelque chose zay avy an-tranoko manao relevé compteur da ho fatorako agnatin'ny taly. Afantaranao amin'ny firy eo mandro, amin'ny firy eo mamejiro, afantara soa ny consommation-ko zany. Ahoana tsara?